Fa olona telo arivo kosa no nasain'ny antoko politika HVM olona telo arivo avy amin'ny boriboritany voalohany faharoa ary faefatra niaran'ny faly tamin'izy ireo no izao taombaovao izao tetsyanivon'ny kianja mitafiny mamasina no nanatanterahana izany tondra ny voatsirambin'ny tanany ity antoko politika ity mba hifampizarana amin'izao asaramanitra izao. Olona misa telo arivo avy amin'ny fianakaviana sahirana ao amin'ny boriboritany voalohany faharoa ary faefatra no tonga namaly ny antso ny hiatoko ery vaovao amin'ny Madagasikara na HVM tetsy amin'ny hikianja mitafo mamasina nandritra ny lanonana fampiarabana tratry ny taona niarana tamin'ny atoko nizara izay tsirambin'ny tanina ny atoko ary nahitana vary milanja enina taonina sy hipaty makarony misa telo arivo izany fanomezana nomeny HVM zany izay nilaza fa manome vahana ny lafiny ara-tsosialy araka ny politika voizin'ny filohan'ny repoblika Andriamatoa Rajaonarimampianina hery. Tsy andreo nahazo tombontsoa nisy tsy saotra nisy antoka HVM noho izao ho fanomezana nataony izao adidy tsy maintsy atao amin'ny mpiretandrazana izao nataony antoka HVM izao araka ny nolazainy sy Andriamatoa tatambroza trany nambarany filoha-lefitry ny antoka HVM ihany koa fa ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina no antoky ny firaisam-pirenena ary ny antoka HVM no ho mpanatanteraka izany.